Isaia toko fa 3:20. Ovakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny loza anjoany Tiro. Midradradradra ianareo ry sambony Tarisisy eo. Fa rava izy, tsy misy trano intsony, tsy misy fidirana intsony. Avy tany amin'ny tany Kitima no nanambarana izany tamy. Mangina ianareo ponina amin'ny nosy, izay efa nofenoiny mpivaro mandeha avy any Sidona, arena tamin'ny fitetezany ranomasina. Teny amin'ny ranobe ny varinisy ora, dia ny vokatry Neili ka nampiditra arena ho azy izy, ary tonga tsenan'ny firenena izy. Aoka homenatra ianao ry Sidona, fa hoy ny ranomasina, dia ny fiarovana mafy ao an-dranomasina hoe: tsy nihetsi-jaza aho, tsy niteraka aho, tsy nitaiza zatovo aho, na namelona Virijiny. Rehefa re tany Ezipta izany, dia torakovitra izy noho ny nanjo any Tiro. Mita ho any Tarisisy ianareo, midradradradra ry ponina any amoron-tsiraka. Ity va ilay tanànanareo ny ravoravo? Atry ny fahagola no efa niorenany, sady noentin'ny tongony hivahiny lavitra izy. Iza no nikasa izany mba amelezana any Tiro, ilay mpanome satroboninahitra, nefa ny mpivaro mandeha tao aminy dia mpanapaka ary olona fanta-daza ny mpivarotra ao aminy. Andriamanitra tompon'izao rehetra izao no nikasa izany, mba ampipetreny ny fiavonavonany noho ny atsara-tarehy rehetra, sy analany ny voninahitra izay rehetra ankalazaina amin'ny tany. Aoka iely manerana ny taninao tahaka ny Neili ianao ry Tarisisy zanakavavy, fa tsy misy intsony ny zioga. Natsotra ny teo ambony ranomasina ny tanan'ny Tompo, nampiororoiny ny fanjakana. Ny Tompo efa nandidy ny amin'ny Kanana mba andravana ireo mandany mafy orina. Hoy izy: tsy ravoravo intsony ianao ry Sidona zanakavavy, Virijiny afa-baraka. Miainga ianao ka mita ho any Kitima, kanefa na dia any aza dia tsy ahita fitsaharana akory ianao. Indro ny tanin'ny Kaldeana, izay tsy firenena akory fahiny, fa ny Asiriana no nanorina azy ho any mponina any an-tany efitra. Manangana tilikambo fiambenana izy, ary mandrava ny lapan'ny mpanjaka ao, ka mampody azy ho korotam-bato. Midradradradra ianareo ry sambony Tarisisy eo, fa rava ny mandanareo. Amin'izany andro izany dia ho adinoina mandritra ny 70 taona i Tiro, toy ny andro ny mpanjaka iray. Rehefa afaka 70 taona dia hiaran'ilay tonokalo momba ny vehivavy janga i Tiro hoe: makalo kanga ka mivezivezé manerana ny tanàna ianao, ry kalajanga adino, mitendre tsara ka mahereza mihira mba ahatsiarovana anao. Rehefa afaka 70 taona dia hamangy any Tiro ny Tompo, ka hiverina amin'ny filakarama maloto izy, sady hijangajanga amin'ny fanjakana rehetra ety ambonin'ny tany. Ary ny tombom-barony sy ny karama maloto azony dia ho amasinina ho an'ny Tompo. Tsy ho tahirizina na ho raketina izany, fa ny tombom-barony dia ho an'izay mitoetra eo anatrehan'ny Tompo, ho an'ny mahavoky sy ho fitafiana mirenty. Isaia 4:20. Indro ny Tompo manafoana ny tany ka mahalao azy, mampioka azy izy ka mampely ny mponina ao aminy. Ho sahala ihany ny anjoan'ny mpisorona sy ny vahoaka, ny tompolay sy ny mpanompolayiny, ny tompovavy sy ny mpanompovaviny, ny mpivarotra sy ny mpividy, ny mpampisambotra sy ny mpisambotra, ny mpampitrosa sy ny mpitrosa. Ho foana tanteraka ny tany, tena horobaina manontolo izy, fa ny Tompo no efa miteny izany. Misaona sy malazo ny tany, milofika sy malazo izao tontolo izao.
milofika ny olona ambony amin'ny tany. Novetavetainy ny mponina ao aminy ny tany, satria nandika ny lalàna izy, sady nanodikodina ny didy ary nivadika tamin'ny fanekena mandrakizay. Ary noho izany dia ozona no mandevona ny tany, ary hilanja ny valikelony ny mponina ao aminy. Voadoro ny mponina amin'ny tany, ka olona vitsy foana no sisa ao. Misaona ny ranom-boaloboka, milofika ny foto-boaloboka, misento avokoa ireo izay nifaly ampo. Mitsahatra ny firavoravoana amin'ny amponga tapaka, tapitra ny fitabataban'ireo ny ravoravo, mitsahatra ny fifaliana amindokanga. Tsy misy mihira eo ampisotroany divay intsony, mangidy amin'izay misotro azy ny toka. Rava ilay tanàna be fikorotanana, mirindrina ny trano rehetra ka tsy azon'olona idirana. Misy fitarainana eny an-tsaha, satria tsy misy ny divay, ny amaizina ny fifaliana rehetra. Voaroaka ny firavoravoan'ny tany, fa foanana no any sisa ao an-tanàna, ary rava sady motsamotsana ny vavahady. Fa ao anivon'ny tany, ao amin'ny olona, dia misy toy ny amin'ny fikapohana azo oliva sy fitsipotsiponam-boaloboka rehefa tapitra ny andro fiotazana azy. Ireo dia nandratra ny feony ka ioby noho ny fahalebiazan'ny tompo, dia iantso mafy eny amin'ny ranomasina izy ireo. Mankalaza ny tompo any amin'ny fiposahany mazava izy, dia ny anaran'ny tompo Andriamanitry ny Israely, any amin'ny nosy any an-dranomasina. Hatrany am-paran'ny tany no nandrenesanay hira hoe: voninahitra ho an'ny marina, fa hoy kosa aho, levona aho, levona aho, lozako. Ny mpamitaka dia mamitaka, eny, ny mpamitaka dia mamitaka tokoa. Tahotra sy lavaka ary fandrika no mahazo anao ry mponina amin'ny tany. Izay mandositra noho ny fandrenesana ny tahotra dia ho latsaka any an-davaka. Izay miakatra avy any anatin'ny lavaka dia ho voarainy fandrika. Fa misy varavarana mivoa any amin'ny avo, ary miovitrovotra ny fanorenan'ny tany. Mivavah ny tany, mitresaka ny tany, miovitrovotra aok'izany ny tany. Mivembena dia mivembena tahaka ny olona mamo ny tany. Mievaeva toy ny trano fialofana miantona, mitambesatra aminy ny fahadisoany, ka potraka izy ary tsy ho tafarina intsony. Amin'izany andro izany dia any ambony no hamalian'ny tompo ny tafiky ny lanitra, ary etỳ an-tany kosa ny mpanjakan'ny tany. Dia angonina tahaka ny mpifatotra ao an-davaka izy ireo, ka ho idiana any an-tranomaizina. Ary rehefa afaka andro maro dia mpamoaina izy, dia ivoaramena ny volana, ary valoarika ny masoandro, satria Andriamanitra tompo izao rehetra izao no mpanjaka, ao an-tendrombohitra Ziona, any Jerosalema, ary misy voninahitra eo anatrehan'ny loholony. Amen.